Apôstôly David Rakotonandrasana sy ny vadiny paster Azora Rakotonandrasana izay mbola manaiky ijoro amin'izao pilipitra masina izao. Saotra ny paster rehetra sy ny vadiny ny plenta rehetrarehetra, mpiandraikitra rehetrarehetra izay soloako tena mijoro eto misaotra anao koa namaly ny atso ny tompany amaly ny eto anao tonga eto androany. Amen. Tononoko sahady fa sy taka ny diranao eto ivoanao eto. Amen. Tiako raha arabainao ny ankilanao hoe arabaina hoe ry lay mpandresy. Sady tsikitsikio izy. Amen. Manainganao mpanajana mba hiara isangana sika anome voninahitra an'Andriamanitra. Hiara ivavaka sika hisaotra an'Andriamanitra sika araka ny tenao amin'ny Salamy 103:1 hoe misaorany Jehovah ry fanahiko sy izay rehetra ataonato. Eny misaora ny anarany masina. Misaorany Jehovah ry fanahiko ary izay misy adonona ny fitahinao rehetra. Minao fa manana antona isaorana an'Andriamanitra anao tonga eto zao. Na dia zao fandresena na tongavanao eto isaorana an'Andriamanitra zany fa zava-dehibe zany. Asan-drato ny vavako amin'ny anaran'i Jesosy. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy mahery avy any Nazareta, jeto izay mbola miaraka manandra-peo misaotra sy mankasitrako anao. Misaotra tompona amin'ny fahasoavanao fahasoavanao mbola matoy izao anay. Misaotra na amin'ny famindram-ponao lehibe izay nomenao anay. Misaotra tompona amin'ny fitiavanao anay fa nahavanao izay nentinao amin'ity toerana ity. Mankasitraka anao izay tompo malalo. Misaotra na amin'ny zavatra rehetra nataonao nitranga tao amin'ny fiainanay nandritran'izay herinandro lasa izay. Mino izay tompo fa nomenao n'ity herinandro vaovao ity fa misy zava-baovao koa homaninao anay. Efa isaoranao ianao sahady zany ny valim-bavaka, ny fandresena, ny fahitahina izay efa menao anay. Mankasitraka anao tompo malalo. Misaotra na amin'izay rehetra nataonao sy izay mbola ho ataonao. Derao Andriamanitra amin'ny vavanao aokanao tena hideran'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Deranao izay tompo fahatsara ianao. Mankalazo anao izay fa anao le Andriamanitra mahery, Andriamanitra avo indrindra, ianao le mpanjaka ny mpanjaka be voninahitra. Manandratra avy ny anaranao izay Jesosy fa mendrika ianao. Mendrika anao ny dera, mendrika anao ny haja, mendrika anao ny oby. Voninahitra ho anao mandraka izay. Mankasitraka anao izay tompo malalo. Atoloran'Andriamanitra koa io tenanao io dia mifinanao raha misy zavatra na fantanao nataonao tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Mivavahanao amin'izao fotoana izao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy mbola mivavaka izay tompo malalo amin'izao fotoana izao. Manavao ny fanoloran-tenana eto anaty trenao. Atolotra ianao ny tenanay, anompona ianao mandritra ny andronay rehetra. Atolotra ianao tompo ny mombanay rehetrarehetra. Raiso anjakao izay, raiso ny zanakao izay, raiso anisan'ny mpanomponao izay. Atolotra ianao koa tompo malala izao fotoana izao, mba fotoana hiavaka, mba fotoana hionanay amin'ny fanatrenao, mba fotoana andraisanay zavatra, mba tsy ho verimaina ny fahatongavanay mankasitraka anao tompo malalo. Dia apetrasika apelan-tanan'Andriamanitra fotoana rehetra izay ataosika eto raha eo amin'ny anaran'i Jesosy vavaka koa izay apetraka ifiana apelan-tananao tompo malalo izao fotoana izao fa ny apelan-tanako anao tsisy maharombaka. Raiso anjakao izay raiso Jesosy izay fa tsisy miafina aminao ny mombanay fantanao ny etaetanay, fantanao ny antodianay eto hitady anao izay. Mino izay tompo malala fa sy taka ny nidiranay eto hivoanay eto androany. Mankasitraka tompo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy. Tea tanana sika ndraisasika ny fandarana manaraka. Aleluia. Aleluia. Misaotra amin'ny ray zanaka fanahy-masina ny tenako noho ny amin'ny fitiavany sy ny famindram-pony izay mbola ahafahako sy ahafahanao tonga maharaka amin'izao toerana izao hanompo an'Andriamanitra. Amen. Misaotra n'ilay raintsika mpanahy ihany koa dia apôstôly David Rakotonandrasana sy paster Azora vadiny izay mbola nanome fahafahana antsika hivavaka anitady ny tavan'Andriamanitra amin'izao toerana izao ary misaotra ny paster rehetra sy ny vadiny izay manatrika eto misaotra ihany koa ny présidentanay en plein temps izay mbola nanome fatokisana ahafahako mijoro eto amin'izao pilipitra masina izao tsy kely tsy farany misaotra anao vahoakan'Andriamanitra izay tonga maro namaly ny antson'Andriamanitra. Aleluia. Amin'izao fotoana izao dia tonga ny fotoana fahatsika mamaky ny tenin'Andriamanitra raiso ny baibolinao raha sitraka ao indrindra dia hijery ny tenin'Andriamanitra antsika ao amin'ny Salama 7:30 dia ny 9 fahavalo.
dia zay mahita dia manao hoe amen. Salamo faharoa amby telopolo dia ny andininy fahavalo. Ao tsika vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy anome sainanao sy ampianatra anao izay lalakalehanao ao. Amen. Hitsinjo anao ny masoko ka anolo-tsaina anao. Amen. Androany Andriamanitra dia anolo-tsaina anao ampianatra anao amin'ny alalan'ny teny avoaka ny mpanompony eto androany. Amen. Itetanana antsika ho an'ny fandarana manaraka. Halleluja. Mbola misaotra an'Andriamanitra raha izanaka fanahy masina ny tenako raha mbola nomeny tombonandro fahavelomana izay mbola ahafahako mijoro eto sy mbola nahafahako namonjy an'izao fotoana izao dia misaotra ny ray aman-drenitsika ara-panahy dia apôstôly David Rakotonandrasana sy Mama Zora izay mbola manaiky anahy ijoro amin'izao pidipitra masina izao dia misaotra ny tanora zokina izay nanaiky anahy isoloko tena eto tondranao anatin'ny fiankofana dia misaotra ny fahatongavantsika tsirairay avy izay namaly ny antson'Andriamanitra androany dia faly miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ivavaka indray antsika anao androany raha tsy mampanina anao dia ataontsika hitsangana mba hanome voninahitra ny anaran'Andriamanitra androany. Aoka anao tena hivavaka ary aoka anao tena hifantoka fa eto ny fanatrehan'Andriamanitra androany. Amen. Aoka anao hivavaka nokatra ny vavanao androany anamasina ny anaran'Andriamanitra androany satria tsy misy tahaka azy. Satria Andriamanitra rery ihany no afaka manova ny fiainanao. Satria Andriamanitra rery ihany no afaka miditra ny tsehatra amin'ny situation sarotra izay lalovanao. Satria Andriamanitra rery ihany mbola afaka mitahy ny fiainanao. Aoka anao anamasina ny anaran'Andriamanitra androany asan-drato ary mivavaka anao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha eo amin'ny anaran'i Jesosy mbola faly misaotra midera mankalaza anao izay mankasitraka ny fitiavana sy mampidramana. Ndreto izay tompo malalo miara mivavaka eto anatrehanao. Manamasina ny anaranao indray izay androany tompo malalo satria anao l'Andriamanitra tsara, Andriamanitra mahagaga, anao l'Andriamanitra avo indrindra, tsy misy toanao tompo malalo. Ianao l'Andriamanitra mahay zavatra rehetra, ianao l'Andriamanitra ankofan'ny lohalika rehetra, ianao l'Andriamanitra ndolehan'ny lohalika rehetra tompo malalo. Androany izay tompo malalo manamasina ny anaranao, tsy misy toanao tompo malalo, tsy misy toanao Jesosy. Masina ny anaranao Jesosy, masina ny anaranao Andriamanitra. Ankehitriny izay tompo malalo mbola manandratra avo ny anaranao, manamasina ny anaranao izay tompo malalo. Mankasitraka anao izay tompo masina ianao. Dia manaiky anao fa masina ianao Jesosy mana. Androany izay tompo malalo manandratra avo ny anaranao izay tompo masina ny anaranao. Masina
andriananao ankehitriny izay Jesosy manandratra ny fiainanay manandratra ny feonay eto anatrianao izay amin'izao fotoana izao mba manana niza tokoa moa izay Jesosy raha tsy ianao reriana misaotra Jesosy fa eto amin'ny fanatrianao asandratro ny tanako Jesosy ufanekeko eto anatrianao anatrianao re nanao zay raha tsy indrindra teo imasonao nanara-potokoka nefa aizy izy izao nampisehoanao zava-mahagaga nafanao tamin'ny loza zay ny trano Jesosy anino anlolako ny vadika eo anatrianao no taminao aho ka voataminao no samborinao aho karesinao koa iny Jesosy atsangako ny tanako ho fanekeko eto anatrianao asangatro ny feoko Jesosy anambarako ny voadiko aminao andranomasy miantoraka aminao asandratra ny feo anambarako ny voadiko aminao andranomasy miantoraka aminao efa ratsy nefa mbola tianao
Haleluya. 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 Nomba ity tanana mafy an'i Jesosy tsika jiaby. Itenenina akaikinao hoe tonga soa ianao androany hoe. Fitahina lehibe hoe nataon'i Jesosy aminao androany. Amen. Nao zase ianao mba ity tanana mafia sady andraisantsika ny vahinitsika tatarija hitondra ny afatr'Andriamanitra ho antsika androany. Asivorakoraka mafy an'ny Tompo are. Haleluya. Fohy fotoana miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Makasitraka amin'ny mpiandraikitra rehetra misaotra ny any ato ivelany na ny any ato anatiny na ny any ivelany. Ary indrindrandrindra koa akasitrahan'Andriamanitra izay manome fahafahana izay mitondra eto andro amin'ny maraina. Ary tsy adinoko miaraba ny ray aman-dreny zao iraka izao dia pasteur David Rakoto Randrasana sy mahazo raha mivady andao mba hite tanana mafia amin'ny anaran'i Jesosy. Haleluya. Kama tsy dia olaniko loatra amin'ny fampidirana ny fotoanako fa avy hatrany dia vavantsika satria efa hiditra indray ny fidirana rehefa avy eo afaka mahazo toerana sady ianao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa tsy atao ty. Haleluya. Ohatrany somaro mangatsika manko ka. Amen na. Arabona akaikinao hoe andronao androany hoe kalma fotsiny ianao hoe tenenio izay ianao hoe zatra misotro rano lalina hoe antanio tsara izy ianao hoe zatra misotro zavadalina hoe tenenio izay miaraka amin'ry dada Davida hoe tsy misotro rano marivo. Haleluya. Inoko aloha zany fa tsy fatako izay ampianariny andreo fa za mino fa tsy mampianatra zava-diso izy fa marina hatrany ary inoko fa tokony direct izy rehefa mampianatra. Raha vao mampanompon'Andriamanitra manko mampianatra indirect tsy azo ny olona mihitsy le izy fa direct ihany mazatra antsika. Efa mivavaka tsika teo efa nisaotra an'Andriamanitra efa nidera tamin'ny kira noho izany raiso ny tenin'Andriamanitra ampianatra anao androany hoe ny tena valeur amin'ny fiangonana. Rehefa miresaka fiangonana tsy miresaka an'le olona ao anatiny hoe tsika ny tempolon'Andriamanitra fa rehefa miresaka fiangonana miresaka nyty vatany ty trano edifisy ty mihitsy ny tiako resahana. Ao tahina manokana ny antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Inona hoe ny lohevitsika zafady? Ny tena valeur amin'ny fiangonana. Na hoe tany am-piandohana tsy inona? Tsy mba nisy zany fiangonana zany. Tsy nisy. Hoe tao amin'ny Genesis dia nisy trano joalajoala dia nidra tao ry Adama sy Eva nivavaka. Tena baiboly vao noforoniny zany fa aza mino an'izany ianao. Tany am-piandohana tsy nisy zany. Tsy nisy zany edifisy. Fa ny zavatra nisy tany am-piandohana, altara nisy tany am-piandohana. Tsy Andriamanitra ny namorona an'io fa olona nasian'Andriamanitra nanangana azy. Altara zany vato mifanainginaingina roa sy telo efatra eo dia asiana fanatitra eo ambony. Zay no nisy. Ary ny se révélé tamin'ny alalan'ny altara Andriamanitra tany am-piandohana. Ohatrany hoe miseho amin'ny abela manokana izy, miseho amin'ny kaina manokana izy, miseho amin'ny iksa manokana izy, miseho amin'ny greka manokana izy. Ary rehefa maromaro ireo olona izay nisehony manokana
dia fantany hoe manomboka maromaro ny olona malala, dia rehefa maromaro ny olona lalala dia miseho amin'ny daholo be amin'izay Andriamanitra mampianatra ny altara. Atsakany hoe tanao zay mahazo resaka. Ozy ohatra ny altara nefa fiangonana ny ampianarina. Misy ifandraisany mihitsy rehefa fa kalma tsara fotsiny ianao ampitoerana eo amin'ny anaran'i Jesosy. Ao zay vao ny révéleny amin'ny masina izy hoe manaova altara. Hitanao zao amin'ny Genesis 4:3 dia taony nisy resaka fanatitra voalohany, voasoratra mihitsy hoe fanatitra. Fa Abela sy Kaina nanao an'io, fa ahoana moa ny ahafahany Abela sy Kaina nanao fanatitra? Tsy maintsy hitan'ny papany sy mamany nanao fanatitra. Zay ry zareo vao nanao an'io. Noho izany zany le nataony Adama sy Eva tsy hidirantsika, fa le nataony Abela sy Kaina no hidirantsika voalohany. Ary ny Baiboly dia milaza fa hoe samy nanao fanatitra Abela ozy izy sy Kaina. Fa ny Baiboly dia milaza amin'ny Genesis 4:3 tsy manam-potoana tsika makina azy fa ianao ny an-trano manana fotoana tsara hoe Kaina mba tonga izy tsy nakasitrahany, fa Abela sy ny fanatiny kosa dia naninona nakasitrahany. Ary tao amin'ny testamenta taloha rehefa anao fanatitra ny olona tsy atao ambony bozaka na ambony tsy fantako, fa tsy maintsy ambonina altara. Atsakany ny tanan'izay mahazo resaka. Dia teo zany nafatarina fa nanao altara iza sy iza, Kaina sy Abela. Ary teo amin'ilay fanatitra zay natao teo ambonin'ny altara dia niseho Andriamanitra. Ary rehefa niseho Andriamanitra dia namoaka ny heviny hoe Kaina ambany ny fanatiny dia nilavina, fa i Abela sy ny fanatiny kosa dia nekena sy nakasitrahany. Mitoy ny tantarantsika raha mandeha anao amin'ny Genesis 8:20-21 dia nisy safidrano tamin'izany fotoana zany. Ary rehefa nisavany rano ka niseho ny tampitendrombohitra voalohany tao amin'ny tendrombohitra Ararata dia nivoaka no ambany vady aman-janona ozy izy, ary nanorina altara. Genesis 8:20-21 ary nanorina altara teo ho an'i Jehova izy izy, dia nanakany daholo izy izy ny biby madio rehetrarehetra anisan'izay mba nampandropandro ny fony tao, dia natery no fanatitra teo ambonin'ny altara ny Jehova zany. Ary Jehova izy raha nandre ny fofona akasitrahany, manimpofona sady akasitrahany, dia nitsodrano ka nanao hoe tsy mba hanozina ny tany intsony aho tahaka an'izay nataoko. Ahoana moa le nataony? Nanafitra n'izao toy izao tamin'ny safidrano. Hafa zany le hoe misy safidrano kely tsy mboly madinika, misy safidrano kely tsy mora rano. Tsy nanaovan'Andriamanitra fanekena hoe tsy ataony intsony, fa le zao tontolo zao tonga dia atao anaty safidrano ohatrany anaty aquarium manankiray ngeza be. Hoy Andriamanitra tsy hanao an'iny intsony aho. Ary mba ho famantarana ozy izy dia omeko famantarana anareo ny havana anako hoe ny arc-en-ciel. Maria tsara be anao amin'ny anaran'i Jesosy. Zany hoe niseho indray Andriamanitra rehefa nahita altara ary nanome ny heviny. Maria tsara be anao. Nanina Andriamanitra rehefa nahita altara ve zafady? Niseho Andriamanitra ary nanina nanome ny heviny. Ary mahita ianao ny amin'ny bokin'ny Genesis 22 dia zao voalaza ny tenin'Andriamanitra any hoe Genesis 22 mahita tsara angamba ianao any dia resaka i Abrahama, natsoin'Andriamanitra i Abrahama. Rehefa natsoin'Andriamanitra i Abrahama dia nasian'Andriamanitra nanatitra ny zanany lahatokana dia tsy iza fa Isaka. Raha miremarika ianao ianao jerentsika tsara ny Genesis 22 vetivety. Aveo misy faraisany amin'ny fiangonana tampoka ty resaka ty fa zataitra ianao Baiboly milaza Genesis 22:1-2. Rehefa afaka zany zavatra zany dia ny zan'Andriamanitra toetra Abrahama, ka hoy izy taminy ry Abrahama ary hoy izy inty aho, ary hoy izy eto ny zanakao lahatokanao. Le anankiray zany considéren'Andriamanitra tahaka ny tsy izy mihitsy nefa fa nisy anankiray teo aloha. Dia Isaka makanezany amin'ny tany Moria ary atero any izy ho fanatitra ho dorana eo amin'ny tendrombohitra izay anankiray ho lazaiko aminao. Halleluja. Dia amin'ny 9:12 tsika zao amin'ny anaran'i Jesosy, Genesis any io 22 9 ka hatramin'ny 12. Ary rehefa tonga teo amin'ny tany zany efa nilazain'Andriamanitra tamin'izany izy dia nanorina altara teo Abrahama dia nandahatra kitay. Ianao mahalala tsara fa ny fanatitra tsy azo apetraka n'importe où, ary ny fanatitra tsy azo alefa comme ça, fa ny fanatitra na miteny izy Andriamanitra hoe ambony tendrombohitra io ataonao le izy. Rehefa tonga ambony tendrombohitra io ianao tsy hoe tonga dia manao fanatitra maina seka be amin'izao, fa tsy maintsy manorina altara ianao amin'le toerana izay nitenen'Andriamanitra zay vao apetraka eo ambon'le altara, fa tsy hoe ty le tendrombohitra tonga dia fa ty zany le izy e. Tsy maintsy manorina, tena ianao tsy maintsy manorina altara ianao vao apetraka eo le izy. Ianao raha tsy miteny sa tapenany kasibosy teneny hoe tsy maintsy manorina altara ianao hoe vao azonao apetraka eo le fanatitra. Tanao tsara zay zavatra zany satria i Abrahama mahafantatra tsara amin'ny principe-ny altara. Ary ianao mahafantatra tsara hoe raha mitoy ny tantarantsika zany any amin'ny Genesis 22 tsika zao no miresaka 15 ka hatrany amin'ny 18 any. Rehefa ny an-trano zany dia azonao vakiana daholo ny Genesis 22 manontolo. Fa eto tsika zany tsy manana fotoana, fa fotoana anantsika zany dia olanintsika amin'ny fanazavana. Ao dia
Inona zavatra nitranga? Rehefa andeha hamono an'ilay Isaka amin'izay Abrahama, dia torakovitra Andriamanitra. Oaka tsisy farany. Ilay Andriamanitra tompon'ny finoana indray ny torakovitra amin'ny finoany sasany. Enganeka ho torakovitra Andriamanitra ny amin'ny zavatra ho ataonao. Hoe finony ty ataony, za indray ty mangovitra. Nefa ilay izy tsy fahotana. Fa tsy hoe nangovitra Andriamanitra satria nivoaka boaty, aoka mba tsy hangovitra amin'izay Andriamanitra, fa amin'ny lafiny tsara ny ampangovitra n'Andriamanitra antsika isanao. Hitantsika isanao Andriamanitra. Dia hozy izy, satria manko rehefa manao fianianana ny olona anankiray, dia tsy maintsy mianina amin'izay lehibe noho ny tenany. Andriamanitra nefa tsy nahita olona lehibe noho izy. Noho izany Andriamanitra nianina tamin'ny tenany. Hoe ny tenako ny anianako, fa ianao sy ny taranakao dia hitahina ny firenena rehetra. Wow, lava be zavatra niresan'Andriamanitra teo zay tsy fantatra intsony. Hitanao fa vao nahita altara Andriamanitra dia niseho indray izy dia namoaka ny heviny. Alleluia. Tenenaka anao vao nahita altara Andriamanitra dia niseho indray izy dia namoaka ny heviny hoe hitanao ny Andriamanitra. Hoe hitanao ny Andriamanitra. Ary ny Baiboly dia milaza fa niantso an'Andriamanitra avy any an-danitra indray Andriamanitra. Isaky ny mahita altara Andriamanitra dia misy anarana voatonina any. Tsy ny anaran'ny olona rehetra fa ny anaran'ilay olona nanorina. Tsy hoe Bertrand nanangana dia Gérard no antsony. Na koa hoe mifamadika amin'izay. Tsy possible zany resaka zany fa tonga dia resaka nanofy ara tsy samy manofy ohatr' zany. Hitanao Andriamanitra. Dia zao ara ny tiako resahana anao. Mba hahafahana Andriamanitra miseho amiko sy aminao dia tsy maintsy mahita altara Andriamanitra. Andriamanitra ny amin'ny tsy hita maso, tsy kesenao ty amin'ny hita maso. Fa hahafahany tsy hita maso ho sotomina mba ho hita toy le ty amin'ny hita maso dia tsy maintsy misy altara. Ahafahany tsika hita maso miditra any amin'ny tontolo tsy hita maso dia tsy maintsy misy altara mba mifandray an'ireo toerana anankiroa. Ary ny altara ngeza indrindra teto amin'ity zao tontolo zao ty dia nanateran'i Jesosy ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. Nanomboka teo afaka hita ty amin'ny tontolo tsy hita maso, ny tsy hita maso, ary afaka hita tany amin'ny tontolo tsy hita maso, isika hita maso. Maria tsara ve ianao? Tenekanao ny altara hoe grave be. Ary ny altara tsy inona fa ny fiangonana. Satria tany am-boalohany tsy mba misy fiangonana, fa altara ny misy. Fa taty amin'ny Exodosy, taty amin'ny faraparan'ny Exodosy, hozy Andriamanitra hoe manamboarina reo tranon'ilay fiaonana. Ary eo am-baravaran'ny tranon'ilay fiaonana izy no asivo ny altara. Maria tsara ve ianao amin'ny Ranosy? Lasa nanomboka nisy tranon'ilay fiaonana nefa ny tranon'ilay fiaonana tsy omby olona folo fa zara fa misy olona omby ao. Ary ny tena marina ary amin'ny farany ery ray sisany omby ao. Ka ahoana tsika rehetra hoe ho tafiditra ao tsy possible. Dia hozy indray Andriamanitra taty amin'ny andron'ny Solomona sy Davida, tempolo indray anao voa ary azafoananao anatin'io tempolo io ny fisiny ny altara. Vatatrano ny resany. Ary ny altara amin'izao tsy inona fa ny vatam-piangonana ray manontolo. Fa tsy hoe ny pilipitra fotsiny. Misy mahazo zavatra resahako ve? Manomboka avy amin'ny varavarana ilay jusqu'à aty amin'ny birao altara daholo ny anarandreo. Ao amin'ny WC any tsy azo atao hoe altara. Na dia ato amin'ny tokotany aza misy azy. Hitanao ny Andriamanitra. Ary vantany kondresaka tenekanao vantany misy hoe. Alleluia. Ny fiangonana ray manontolo zao nefa lasa altara. Na koa hoe ny tranon'Andriamanitra ray manontolo zao no lasa altara. Alleluia. Ary ao amin'io tranon'Andriamanitra io dia asain'Andriamanitra sina pilipitra zay tandindony ny altara. Izay mahatonga antsika isanao tsy manao fanahitra ry tokotany fa manao fanahitra ety amin'ny pilipitra. Mba ahafahan'Andriamanitra miseho dia mamoaka ny heviny aminao. Mba misy anarana ho tononona eo amin'ny fiainanao. Dia ny anaranao sy ny taranakao zany. Lohantsika isanao maka ny Genesis 28 tianay mba ho vakintsika ty mba ho velabelarintsika tsara. Avy eo amin'izay omeko anao ny tombontsoa ny amin'ny fananganana altara. Iza no mahazo resaka hatramin'izao. Ary iza nefa any amin'ny danitra fahafito tsy azo ny zeresana. Karaha tsy anoko raha tsy azoko raha volany ngaty. Tsy androko vidirina fa efatra fa ty tsy mamely. Hitanao ny Andriamanitra. Hoe hitanao ny Andriamanitra. Genesis 28 ndray mandeha ngia Jakoba nandositra ny Esau satria avy nangalatra ary tsodrano le nangalarina. Raha mba vary sosony nangalarina tsisy nandositra teo fa zavatra tsy azo angalarina ny nangalarina. Ary romitra mafy misy le anankiray. Tsy amelaniko izy raha tsy maty iny.
tsy maintsy nandositra ny ianao. Ary izy mandositra io tsy miaraka amin'ny vary 2 gony na 3 gony. Tratra ny esao tsy ambadika atsy ianao raha andositra iaraka amin'izany. Na mbola nentinao koa seza braonao dia lasa ianao niaraka amin'ny armoire ny salon, tsy mandeha 10 mètres dia tratra. Fa tsy maintsy tonga dia ento raha tongotro, zay tsy maintsy mialany teo. Zany hoe sorte sous-vêtement dia ampy, lasa amin'izay. Any anaty ala tendrombohitra rehetrarehetra satria ianao mahafantatra fa Jakoba ozy izy dia mpitoetra anday, zany hoe olona le milamindamina papirina chambre, femme de chambre zany garay nefa lehilahy. Fa Esau kosa ozy izy mpiaza ary lehilahy mahery. Zany ohatra ny Tarzan, karaha ifanenjika reo tsy lasa lavitra le ray dia tratra. Noho izany dia mbola tsy au courant le anankiray na avy nangalatra za ty dia efa maka départ meloha ary tsy miaraka amin'ny armoire. Na sakosy mavesa lehibe ohatra ny barday maramila reny fa sotry forsety angamba raha benina dia lasa ndao dia tsisy dra tsisy ondana nety miaraka taminy. Fa zao ny zavatra anankiray ireo marikeko. Genesis 28:10 ka hatramin'ny 16. Dia nivoaka avy tany Berseba Jakoba ka nakany Harana. Ary tonga teo amin'ny fitoerana anankiray izy, zany hoe reraka izy zany rehefa hariva. Nandry teo izy ny local satria efa maty ny masoandro. Genesis 28:16. Maty ny masoandro izy izy. Dia naka vato tamin'izany fitoerana zany izy, dia natao ny ondana, dia nandry teo. Profon'izany fa tsy nandositra niaraka tamin'ny ondana izy. Vato sendra hitany teo ny nalainy, dia ohatra ny kibafla ty ngamba ny aben'le vato ohatra zany, dia natory teo ingarainy. Iny natao ny ondana. Mafy ny adinao hatramin'izay za mbola tsy nahitanao ny ondam-bato. Hoe tena mafy nanao vonio tivanao na tsy fantako na iza fa mbola ondana ihany ny ondananao na farafaratsy ny tanana. Fa ty efa mafy ny ataky dia moelon tao ndakoro tao natena tao vato tsy haina nidirany ina ozy izy ny sasany raha mahitanao matory eo ka namoaka Facebook dia nidirany devoly ty. Hoe ny olona rehefa maty vao mba mieritreritra ondam-bato zany ty mbola velona be zao fa mafy ny ataky. Dia ozy izy dia nanofy izy. Dia indro nisy fotoana izy izy niorina tamin'ny tany. Dia nipaka tany amin'ny lanitra ny lohan'le tohatra. Ary ndreo ny anjelon'Andriamanitra niakatra sy nidina teo. Alleluia. 13. Ary indro Jehovah niseho teo amboniny ka nanao hoe izany Jehovah Andriamanitra rainao, Abrahama rainao, sy Andriamanitra Isaka ny tany zay atorinao dia omeko anao sy ny taranakao. Amen. Ary ny taranakao ho be tahaka ny vovoka amin'ny tany. Ely any andrefana sy atsinanana sy any avaratra sy any atsimo ianao, ary aminao sy ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambon'ity tany ity. 15. Ary indro zao momba anao ka hiaro anao milalaka alehanao rehetra, ary ampody anao indray ho amin'ity tany ity, fa tsy andao anao mandra-panaoko izay voalazako taminao. 16 tsika zao ary Jakoba nahatsiaro tamin'ny torimasony taitra zany garainy, dia nanao hoe ato amin'ity fitoerana ty tokoa Jehovah fa izany tsy nahalala. 18 tsika zao mianaran'i Jesosy. Ary ny fomaraina koa Jakoba dia naka an'ilay vato zay natao ny ondana ka nanorina azy ho tsangam-bato dia nampidina dililo teo amboniny. Alleluia. 20. Dia nivoady Jakoba ka nanao hoe raha omba ianao ka hiaro any amin'ny lalan-kalehako izao ary anome anao mofo aniko sy lambo isoloko dia ho tapaverina soamantsara amin'ity fitoerako ty maro be zany zavatra andresany Jakoba teo voady mba nataony manokana. Azonao tsara ve zany? Fa inona ny zavatra resako anao? Rehefa natory teo Jakoba ozy izy dia nisy tohatra mipaika tamin'ny lohany dia ny lohan'le tohatra indray any an-danitra. Dia inona ozy izy ny zavatra nitranga teo? Nisy anjely niakatra sy nidina teo. Tadio zay raha izay. Faharoa, nalainy Jakoba lay vato dia nataony tsangam-bato. Tsangam-bato égale altara. Mariana tsara ianao. Profo altara nanao fanatitra teo izy zao inona koa fanatitra nataony teo? Nampidina ny dililo izy teo. Tsy nanana afa-tsy io dililo Jakoba nentiny nandositra avy any amin'ny rainy avany. Io tsy ambony nanendasany an'le ondry fa dililo spécial tena fanaova. Dia nararany teo izy satria ny altara tompoko dia toerana fanaovana fanatitra. Hitanao le tany amin'ny Abrahama, Isaka nataony. Hitanao le tamin'ny Noa ny vorona madio nataony. Hitanao le XYZ tany tany saintsika teo ary mbola hitanao ndray ty Jakoba dia inona nataony teo ambony teo? Vato. Halleluia. Satria maninona asiana fanatitra eo ambonin'ny altara? Asiana fanatitra eo ambonin'ny altara satria ny altara ho iaho dia piste d'atterrissage na fanahy. Na altaran'ny Andremisara io na altaran'i Jehovah io. Io ny fanahy no miaterira. Ny avion tsy afaka miaterira ato amin'le stationnement ato akaiky ato. Marina fa stationnement fa tsy afaka miaterira eo izy. Na ny hélicoptère raha tsy miaterira eo. Fa tsy maintsy any amin'ny piste d'atterrissage ny avion mipita. Ka na malalaka aza ny arabe ao tokotaninareo hoe arabe namboariny tsy haika iza tsy afaka mandeha eo ny avion
fa any mbala manasy any ka ny fanahy koa tsy afaka miaterira ny importo fa ny fanahy raha afaka miaterira dia amin'ny toerana ahitany altara enganeka misy mahazo ny zavatra resahako ka ny altara zany dia piste d'atterrissage-na fanahy spirituellement dia ny fitahina ra-panasy ara-nofo rehetra dia entiny eo amin'ny altara avy any an-danitra io zany dia atoton'Andriamanitra eo amin'ny altara zay mahatonga nahitanao an'ilay anjely niakatra sy nidina satria mitatitra zavatra eo anjely reo fa tsy hitany masonao na tsisy ninona za teny an-tanany ny anjely tsy afaka mitotona n'importe où ny anjely afaka miseho n'importe où fa tsy afaka mitany n'importe où ny endrererenge fianao anjely fa ny anjely tsy maintsy maingy avy eo amin'ny altara dia rehefa mitotona eo amin'ny altara izy dia miala eo izy dia dispatsenana koa hoe zaraina maneran-tany le valim-bavaka ameo koa ohatra ianao amin'ny anaran'i Jesosy misy zana koa mianatra ny andafy na koa hianatra ny andafy dia raha mivavaka ianao dia manao fanaty mpisaorana ianao na tsy fantako zay iantsonao n'Andriamanitra dia aterinao ty amin'ny altara dia teto Andriamanitra ny hainy vavaka teto Andriamanitra mamaly vavaka teto le anjely nitotona vao makany la France mitondra n'le valim-bavaka misy mahazo ny zavatra resahako fe azafady hitanao Andriamanitra ianao izy paritaka mianatsimo mianavaratra mianandrefana miatsinanana fa tsy any ny andefasako ala izy fa eto amin'ity toerana fanaovako fanekena aminao ty ary rehefa eto le izy dia misy anjely ray tonga mitatitra azy makany noho izany zany ny olona anankiray tsy manana altara dia tsy hoe aiza nitotona le valim-bavaka misy mahazo ny zavatra resahako ve misy mahazo ny zavatra resahako ve azafady hitanao ary Andriamanitra hitanao ary Andriamanitra hitanao Andriamanitra hoa ny olona manana altara tsy mba resy mandrakizay ny olona manana altara tsy azonao vonona tsy azonao potehana ary ny olona manana altara dia mandray anjara ny atao olona manangana altara na olona manana altara dia nandray anjara feno sy mavitrika tamin'ny fanaovana ny tranon'Andriamanitra satria amin'ny fotoana ianao mandray anjara ciment amin'ny fotoana ianao mandray anjara fasika amin'ny fotoana ianao mandray anjara tsy fantako zay andraisanao anjara na loko na fahaizana na peinture na décoration tsy haiko zay andraisanao anjara dia hoy Andriamanitra hoe hitako ny fanatitra na hoe ny diluile zay nalatsaka ao teo amin'ny altara na hoe hitako ny zanaka nahatokanao manao ohatra zany zay natolotra ao teo amin'ny altara na hoe hitako ny biby mandio zay natolotra ao tsy haiko hoe hitako zany hitako satria nanangana jereo tsara Jakoba ozy izy dia nanangana altara lay vato zay nalaina ozy izy dia nataony altara vato tokana kely ary dia zanao altara zany pasteur tsy fiangonana tsy tranon'Andriamanitra diso tanteraka tsika isanao vakio tsara ankely 28-17 rehefa avy namaky an'le 16 teo tsika dia ono izy izy dia raiky tahotra izy ka nanao hoe Jakoba io zany endre matahotra ty fitoerany ity le toerana natoriny matahotra ty fitoerany ity tsy hafa ity fa tranon'Andriamanitra sy vavahadiny lanitra ianao hoe resinahitra fa moelon anankiray dia atao hoe tranon'Andriamanitra zany ohatra ny tsy resinahitra amin'izany moelon io ve dia ho tranon'Andriamanitra fa ny olon'ny fatakarana hafa rehefa miresaka noho izany ianao raha natra ciment anankiray raha natra ciment ditona na tsy fantako zay aterinao ianao mahafantana zay aterinao ary ianao mahafantana fa manamboatra mega église tsika amin'izao manararoatra mandray anjara amin'ny fanaovana altara mba hafahany anjelin'Andriamanitra miaterira ka mihaino ny vavaka ao amin'ny fotoana ilanao azy fa raha ozana azy efa vita ny dada David hoe debany be reo koa za izy tamin'ny stilitily maka selfie rehefa vita io dia ilaza aminao fa raha hivavaka ianao selfie nao ataony anjelanao ao tsika isanao nao selfie ato izy fa tsy alleluia toi te tanana mahafantombo sika alleluia aloha tsika isanao izy anao selfie eto fa selfie nohatra ny tadidiko nataonao tary kanefa ianao amin'ny misy manafika amin'ny famisaviana le anjely loha zany manao selfie hitanao Andriamanitra hoe hitanao Andriamanitra misy mahazo ny zavatra resahako ve misy mahazo ny zavatra resahako ve amin'ny anaran'i Jesosy tsy afy teo izy fa vavadiny lanitra sy tranon'Andriamanitra 22 ary ity vato zay 28 tsika zao ary ity vato zay naoriko tsangam-bato ity natao hoe tranon'Andriamanitra ozy izy ary zay rehetra omenao dia omeko anao ny ampavolony tsy miresaka ampavolony tsika fa miresaka an'ilay vato ity ozy izy ity vato zay nataoko vato ray satria lohany Jakoba raha mahay manitsa tsara anao ray ihany lohany ka tsy hoe anakifolo miondana nalahatra ny teo tena eto izy matory am'ray dia eto izy am'roa dia eto izy am'telo izy tsy tena ireto vato ity vato ozy izy ianganeka ho hitan'Andriamanitra le lazainao ity vato rehefa nangana an'le mega church ianao amin'ny anaran'i Jesosy ho hitan'Andriamanitra le ity vato mety nisy nanatra camion fasika ray mety misy olona nanatra 500 000 izy Andriamanitra ity vato
zay natsangany Jakoba ho tranon'Andriamanitra ity izy ity vato tena ekenao inona zao le mba ity vatonao hoe satria ny anjely zao raha hijery anao dia mahita hoe iry vato iry zay tokony hivadika ity vato fa tsy mety alainao le iry vato mba hivadika ity vato ozanao tsy azoko zany pasteur zany koa ve dia tsy azo azavaiko anao ihany ary mety manana ianao 1 milliard ataovy amen mety manana ianao 100 000 ny anaran'izay aloha zao raha mbola tsy naterinao tato fanamboarana ny tranon'Andriamanitra dia mbola iry vato ny anarany hoe iry compte-ny tsy mba ho finy akany 10 000 aby 100 000 io izy fa mba havadio ity vato le iry vato mba misy anaovan'Andriamanitra hoe ity androany ity amen na misy ohatrany kamo manao amen tratran'le hoe le hoe iry avadika ity dia fa kamo alleluia tsika nge mizava-panary reto hoe ary zao nytiako resahana anao a satana rehefa amely anao ny piskidy rehefa amely anao tsy mamely anao n'importe où hoe ao amin'ny épicerie no amely anao hoe iny zany anao fa amin'ny épicerie dia aoko izy nitivitra fanafody gasy anao non lay viraviny sotronao ngamba ny mety alainy na ny ditongotrao ngamba mety alainy ary tsy eo amin'le nahitany le ditongotrao izy no manao tsitsika fa alainy iny dia entiny any amina piskidy satria amina piskidy efa misy altara maria avy anao sa tsy maria ary ny altara dia atterrissage-na fana ity hoe mba sio vola mangotraka vola mafana ty mba sio vola mafana kely amin'ny andrifa ohatr'otrao ty mba sio fanaova soratra ty mba sio tsy haiko inona koa ny karazam-panafody mety ho voatanisa hoe ty mba sio fandatsaham-baratra amin'ny tapon-dohany iny mihitsy ty mba sio ohatr'otrao ary le omby azy sy teny raha tianao ny tontona ny varatra sy ny namany amin'ny lohany a tsotra be mitondra pecto ahoana faravakely nozy izy raha zany zavatra tianao atao zany a akolale mivara mena be reny mihitsy ary zany efa mandeha ny amin'ny 150 000 izy tsy tena mihitsy hoe poulet de chair entiny eo fefany tao raha mbola tsy nahitany zany ohatra mbola tsy nahitany zany a ary raha izy miteny tianao ve nompitehtsika izy ambany taranany ia tena tiako mihitsy ka alako mialona na zao ampiasana zala zay fa zao raha hoe sena olona tsy mivavaka zany ka anao mivavaka alolo ozy izy le raha izany ndrainy izy a ondro roa ery en prison dia le izy zany tsy hoendasanao an-dakozia anao fa hoentina any amin'ny altara le miskidy gaga am'izay anao rehefa avy ao fa ianao mpanao alleluia sy amen ianao mpanao bible est ianao mpanao nytiretrarery ity gaga ianao fa manomboka mivonto ny tongotra ahoana koa ary ity satria ny ianao iry fa tsy ity ny anazy ity satria ny fiainana dia gerana altara aoko fantatrao zany milazany ray ianao eto hoe za mbola tsy nahita kristiana nisina misavy ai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 
mbola mivonto ny tongotra, mbola voan'ny vola mafana, mbola zao, mbola tratra ny hodifity. Normal be satria tonga amin'ny fotoana fananganana altara, pôketra anao nisy soudure sy gadena. Na ianao raha tsy afaka maka ao no le hidy mafy zay nataonao taminy. Fa satana raha amelanao tsitsitsy, pastera eto mba afaka pastera, fa nanino nanjavona le slipy atao tokotany. Fa ahoana tena tonga dia azoko antoka mihitsy nenay sy ny vadiko ary ny zanako nalainy daholy, tonga dia azoko antoka mihitsy fa le antobavy ambadika mpamosavy ao nay nanao an'iny, dia mangovingovotra sahala amin'ireny ireny, mahatonga anazy mangovotra satria Andriamanitra tsy mbola niseho tamin'ny altara zay mba hitany Andriamanitra nataony. Fa le antobavy ao na any silipo anankitelo niaraka amin'ny fanatitra matevi-koditra be mihitsy, atao vizana any izy rehetrarehetra ozy izy. Gaga ianao afaka 2 volana vo mafy ny faritra voany. Neny azorata Davida, tsy haiko ny raha nahazo raha ty. Satria mpanompon'Andriamanitra eto manentana anao, andao mba hatsangany ny altaranao, andao mba hatsangany ny altaranao. Enao misangisangy am'le izy, hatsangany ny altaranao.
fanampanao alelosia amena azy ianao, na nandray Jesosy tombos mpamonjy azy ianao, na manao biblesta azy ianao, raha raraka ianao amin'ny altara ka misy mitsangana no manohitra anao, je matanjaka no mandresy. So dia tsy fantatrao zany resaka zany. Ianao ndray raha masanandria maty any an-danitra, inay tsisy resaka, fa eto tany adiny resaka. Noho zany karakarao ny altaranao. Hoy hoe karakarao ny altaranao. Mba mba itetanana mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Ny olona manana altara dia manana teny fikasana manaraka azy. Manaraka ny fiainany. Ianao izy, za manao fianianana, fa aminao sy ny taranakao, za anao an'izao, zavatra manaraka anao zany. Tsy afo teo izy fa tranon'Andriamanitra sy vavadiny lanitra. Moelon ve dia sakinao miteny tranon'Andriamanitra. Mba zavatra mba mirafitra otrona atao tranon'Andriamanitra. Fa tsia, ny fandraisanao anjara dia midika fa nanao ny tranon'Andriamanitra ianao. Or dadarija, tsy aloha ve manaraka ianao verina rehefa tapitra ny déconfinement dia mba mandeha ny taxi brousse, zay moako manao taxi brousse dia mba midiboly zay amin'ireny, zay moako mpiasa ny orinasa otrao dia mba miverina miasa. Fa amin'ity andro crise tsisy devise ty anao miresaka fanaovana altara. Za milaza aminao, tsy Jakoba nanana compte tany amin'ny banky no nisehon'Andriamanitra hoe manaova altara. I Jakoba tsy nanana inona fa tsy salaka sy sous-vêtement nandositra, dia izy Andriamanitra hoe aiza ny altara, za te hiseho aminao. Tsy niandry any Abraham efa 10 anaka izy vao atero le anankiray, fa mbola anankiray, mbola ao anatin'ny crise miady mafy, noho izy Andriamanitra hoe atsangany ny altara. Tamin'ny Noa tsy niandry le biby be dia be nanarana ka manjatony be dia be dia tena feno lakoro hoe maka amin'izay, fa le ambony tao le sisa tsy matin'ny savidrano no niteny n'Andriamanitra hoe alefaso fa za te hiseho aminao. Misy mandreny zavatra resahako ve? Misy mandreny zavatra resahako ve? Ary zao koa fotoana fakana fahasoavana, zao fotoana fakana ositra, ny olo anaty crise mandrava zavatra sy mivarom-pananana. Fa itsika ato ao anatin'ny crise manangana trano mbola za aloha mbola za aloha mba fanandendeana teto Tamatavy a. Hoe iza misy fiangonana 80 mètres sur 25. Be fanandendeana a. Be fanidra atao amin'ny cathédrale any satria invité zay tamin'izany. Mba nidra tao. Dia nalaiko sary an-tsainy, tsy ampy 80 sur 25 miaraka amin'ny lakoro anga dia ampy iny. Fa le vata-trano ny resahako. Mampiteny mona nge zao. Alléluia. Tonga amin'le iran'le any Antananarivo zay, le mona tao an-trano aza lasa nainteny. Mahita an'le zavatra tao. Ary ao anatin'izao, ao anatina crise ianao, maka fahasoavana manangan-javatra. Dia zao fotoana anaovanao an'izany. Halleluja. Zao fotoana anaovanao an'izany. Mila hitako tonga ty ampiangonana ny ondana zay nataonao ondana. Dia tandremindray misy tsy matakatra, le tena ondana feno rarakivy indray nety atao. Tena tsy tonga dia vao aria-piabidirany indray ny mpiandraikitra tonga dia vao ihany le ondana fa tsy le olona. Hoe tsy azonao le resaka. Fa le ondana resako eto, le fandraisana anjara mavitrika sy mafonja tamin'ny fanaovana ny altara. Manentana lelan'Andriamanitra, aizany zao. Tsy tonga. Mba isaky ny sabotsina ary. Mba andao ndray ary anao zao zay mba foinao. Efa vitandry Claude zany. Mialatsiny aloha amin'le Claude fa anarana tononona moa zany fa sao dia misy hoe ary amin'ireo marika ianao anaty baiboly, ao anaty crise foan'Andriamanitra no miantso olona nangan-javatra. Isaky ny ao anaty crise, tsy hoe rehefa olona bebe devise iny izy vao miantso. Olona ao anaty crise. Hoe tsy normal mihitsy raha misy pasteur zao na olon-tsotra miresaka fa inona mariny reto hoe le soteria atao manangana le ziona atao ao anaty crise. Raha ihany sponsany reto rangaha dia ny Illuminati. Ny Illuminati mihitsy ny ao ambadika reto fa tsy normal zao. Nenera isaina mifanandra tonga dia 12 000 ny totalany. Olona 100. Hoy ny pasteur sasany angamba angamba hoy aho. Nendrareo ko olona 12 indray 120 millions total mifanandra. Misy Illuminati mihitsy ao ambadika ty resaka ty izy. Hitanao any Andriamanitra. Halleluja. Ao amin'ny Genesis 12, crise ny fahanterana na i Abrahama na Sara, teo Andriamanitra niantso azy andao anangana firenena ao anatina crise.
ao amin'ny Exodosy toko 7 ao amin'ny crise d'esclavage Andriamanitra no niantso an'i Mosesy andao tsika ianao anangana firenena Maria tsara ve anao amin'ny Rantsosy i Gideona ihany koa raha sendra tsy tadidinao ao amin'ny Pitsara toko 9 Pitsara 6:11-24 ozy izy satria tamin'ireo fotoana eo nampijaliany Medianita faran'izay mafy mihitsy ny Israely manina tsara zafady nampijaliany Medianita faran'izay mafy ny Israely ary ny afaran'ny olona tsy mitahiry sakafo anaty frizidera tsony sy anaty armoara fa mandeha tongotra 3-7 km miala ny tanàna dia ny anaty tanimbary any mamoromorona lavaka dia any ny afenina ny akondro ny dobera tsy haiko inona tsony any ny afenina amin'izay sy rehefa miakatra ny Medianita amin'ny arivariva tonga ao an-trano tsisy sakafo nisy an-trano ay ty olo ty manana teknika any anaty alany misakafo dia mody miverina ty satria mafy ny ataon'ny Medianita ary iny Gideona arivariva amin'ny efatra nivoaka ny trano Pitsara 6:11-24 nivoaka ny trano izy rehefa nivoaka ny trano izy dia niafina tany ananana tany izy dia ozy izy ngarainy sady mively vary Jehovah aiza le fagagana zay nataonao tamin'ny andro ny razanay aiza le ranomasina mena aiza le zao tsy hitanay intsony ankehitriny zay dia ory ny fanahinay misy anjely mipotra tapoka ta averin'ny izy ty averin'ny Gideona fa olona vany ankora be ty miresaka aminazy ty sinona ndray ny ataony ngarainy ty aty izy tsy fantany fa fanjely io miresaka amin'io hitanao any tompo alleluia jereo tsara nge enon'Andriamanitra nge anao mametsivetsy hoe aiza le hoe hotahiny anao hoe biblesy te aiza zany enonay mihitsy raha vavy any nanjoro vavolombelona fa akoray lasa kofolo enonay mihitsy any lasa zao lasa zao fa aiza ny anay dozy Andriamanitra ianao zany zao le Gideona mitaraina am'izao dia mba miseho aminao Andriamanitra mety za raha naharina amin'ity marainy ity alleluia Pitsara 6 tsika zao 11-24 ho anao moa zany zay za mahita olona ray sy roa matory tsy haiko hoe inona ny tanjony tena miondam-bato marina angamba tafandrimandry nareo mba tantaraonay ny révélation voarainareo rehefa vita ny io moa zany tsy maintsy misy foana isam-piangonana tsy maintsy misy foana na fiangonana zanany na zokony na fiangonana mirehetra misy afo no mitory teny eto fa tsy porompon'Andriamanitra misy matory foana raha iza zany tsy nitory teny fa tonga dia afo tena hoe dia tafatory izy dia rehefa atao interview fa inana tonga natory ohatran'le fédécamp farany matory rehefa mahita afo ohatran'io io misy matory foana io fa za taitra anao io zany tsy fanahy fa ohatran'ny fahazaran-dratsy izy io torimaso tsy vita an-tany eto ny anoizany azy manina raha miditra amin'ny fidirana faefatra na amin'ny fahadimy mba maka manao la siesta maraina tsara fa mikiry biby be ifo amin'ny firy mba atory tonga ty za aloha misaotra anareo mihitsy manisy fidirana maromaro io ialana amin'ny hoe bebe torimaso mba miditra amin'ny sivy tsy hoe nareo zany hoe be torimaso akory any an-trano ny tsisy atoriana mihitsy fa vao matory tonga dia sovalin'ny ankizy sotosotomin'ny ankizy ny sofina aty pastera tsisy manakotaba mihitsy tonga dia matory anao anaty kasy bosinao ino izy Pitsara 6:11-24 dia tonga ary ilay anjelon'i Jehova ka nipetraka teo ambany hazo terebinta teo Ofra zay anjoasy Pitsara 6:11-24 zay anjosa azy Abizerita ary Gideona zanany nively vary tamin'ny fataka teo anilan'ny famezam-boaloboka mba hafeniny any Midianina azonao le tantara ary lay anjely tsy fanta zany ty lehilahy ty hoe anjely fa veriny fa olona tsotra ary lay anjelin Jehova niseho taminy ka nanao taminy hoe Jehova ny mombanao ry lehilahy mahery ao anaty krizy ainao manafombary enao mitsetsetra ny tenanao hoe aiza rehefa gaganana ay ny tombo mbola mahita hery eo anatinao fa lay hery eo anatinao saika ampiasainao amin'ny alalan'ny fitsetserana ty zay tena anao mbola misy hery eo anatinao hoe na ao anaty krizy azy ianao hoe ny anaran'ny namelo tamin'izany zao tsy corona fa Midianina ny anaran'ny namelo tamin'izany tena anao navelesiny Midianina mafy takin'inona azy ianao dia za milaza aminao mbola lehilahy sy vavy mahery ny antsony tompo anao izy amin'io nefa avy mitaraina aiza rehefa gagany aiza re zao nefa niaraban'le anjely anazy aiza izandry be ferinaina tsia tsy zay niaraban'le anjely anazy aiza izandry be tsetsetra non aiza izandry lehilahy mahery
Dia izy ilay anankiray asa dia mba manao mandipototra kondra angava hita zao ve mahery amin'ny ahoana ary tsy izay mihitsy nyresaka teo manao vamenina fotsiny le voatra efa misy miarabo anao drany tahiny tompotsika raha mba hainao fa za ty andeha amin'ny ativa kanja io convoqué rehefa lehilahy mahery dia lehilahy mahery dozy ary lay anjely Jehova niseho taminy ka nanao hoe Jehova ny momba anao ry lehilahy mahery fa hoy Gideona taminy ty zany le mbola famalitsika indrisy tompoko raha mba momba anay Jehova mbola navery indray le fitarainana nahoana no zony zao rehetrarehetra zao zahay ary aiza moa reo fagagana rehetra zay mba nataony zay nylazay ny razanay taminay hoe tsy nitondra anay niakatra avy tany Egypta fa Jehova fa ankehitriny efa nafoy anay mihitsy Jehova ka nanolotra anay ao tanany Midianina 14 tsika zao dia nitodika nijery azy Jehova ka nanao hoe mandehana amin'izao herinao zao dia vonjeo amin'ny tanany vonjeo Midianina vonjeo ny Israely amin'ny tanany Midianina tsy efa naniraka anao fa za fa hoy izy taminy indrisy tompo ataoko ahoana ny famonjy ny Israely ny mpianakaviko ny malahelo indrindra eo amin'ny Manase ary zany kely indrindra eo amin'ny ankonany raiko dia hoy Jehova taminy omba anao tokoa za ka amely ny Midianina ianao toy ny famely olona iray monja enjany zany olona ray firenena ohatra ny mamely olona anankiray asa tsy haiko hoe herin'ny Samsona angamba tsy fantatra hoe ahoana ny avy dia hoy izy taminy masina ary ianao i Gideona zany ty mamaly an'le anjely zay veriny fa olotsotra raha mahita fitio masonao ary satria zany mba neveny hoe mety ho mpaminany ty fa aloha mihaino tsara zavatra dia anio famantarana fa ianao no miteny amiko dia izy Gideona zany anao proposition voalohany masina ianao aza miala eto amandra-piaviko eto aminao fa hitona fanatitra hohanina dia apetraka eo anaty ianao le izy eny dia izy le anankiray eny izaho iandry eto mandra-piverinao niandry teo le anjely tsy nietsika 19 ary Gideona lasa niditra ka nanamboatra zanakosy nanamboatra inona tenaiky anao tsy mitovy amin'ny peko tao zany hoe nanamboatra zanakosy sy mofo tsy misy masirasira tamin'ny koba raha efa ka niena zay nataony tao anaty arina ary ny rokena ohatrany anatitra vary mararany ny hôpitaly zany tonga dia feno misy ny arina ary ny rokena nataony tao anatin'ny vilany dia nientiny eo aminy teo amban'ilay azo telebita dia natolony azy mbola tsy nanapatakarana loatra Gideona tamin'ity mikasika ny altara dia napetrapetra ny n'importe où le izy ary olay anjelin'ny Jehovahandriamanitra taminy raiso ny hena sy ny mofo tsy misy masirasira apetrao ery ambony ry aram-bato re tenaikinao mitady altara ny anjely anaovana aterisa azy hoe tsy apetrapetraka amin'izay tianao metrana azy ataovy ery amin'ny ry aram-bato rio izy ery apetraka hitanao ny démonstration ataoko ny anjely vonanao démonstration raha mahita ny fanomezanao tonga eo amin'ny altara fa tsy hoe alefalefanao fotsiny comme ça dia comme quoi dia tsy fantatra inona ihany koa mety dia ozy izy ary naroson'ilay anjeliny Jehova ny lohateny izay teny an-tanana zany nisy tena zany teny ka nitendreny ny hena sy ny mofo tsy misy masirasira dia nisy afo nivoaka avy tao amin'ny vatolampy ka nandevona ny hena sy ny mofo tsy misy masirasira ary ilay anjeliny Jehova dia lasa teo imasony 22 amin'izay tsika zao dia hitany Gideona fa kay anjeliny Jehova izy ka hoy izy andray Jehova tompo fa nahitan'ilay anjeliny fanatrika 23 fa hoy Jehova taminy fiadanana aneo anao aza matahotra tsy ho faty akory ianao ary Gideona nanorina altara teo ho an'ny Jehova Shalom alleluia dia hitanao tsara amin'izay fa nanomboka teo i Gideona ny milaza azy fa teny hoe reraka e vizany e zany kely indrindra e i Gideona nentin'Andriamanitra nandresena ny Midianina halleluia hitanao any Andriamanitra hoy hoe hitanao any Andriamanitra amin'ny anaran'ny Jesosy misy olona tahin'Andriamanitra eto ianao ve zany olo zany amin'ny anaran'ny Jesosy ianao ve hoa zany olo zany amin'ny anaran'ny Jesosy ny anjely tompoko tsy afaka miaterira mivavaka ataonao fa ny anjely raha tianao hiaterira dia mahita ny vavaka ataonao sy ny nanangananao ny altaran'Andriamanitra maria tsara ve ianao maria tsara ve ianao zay nge no mahatonga ny omby asa tena mahafaty kristianina maromaro fa ny kristianina tsy matiny dia ny kristianina manana altara lazao ny akaikinao izy zao ny altaranao dia teniny izy vao misy anankiray amboarina ry vao misy any hoe ary tena izy ary teto ihany koa misy nataoko teto hoe engany ny altaranao ny teno anao satria ny altarana tsy mivavaka azy ianao ny altara miresaka eo anatrehan'Andriamanitra mikasika anao soka tsy fantatrao zany soka tsy fantatrao zany hoa hitanao any Andriamanitra hitanao any Andriamanitra alleluia alleluia alleluia
za mila zao manko ny zavatra anankiray tao anatin'ny krizy talohan'ny krizy hitan'Andriamanitra nareo mivady fa tera-tsemboka. Hitanao zany pasteur fa mba hitan'izay tena hitany nareo ka nibatan'le écran plat niditra tao an-trano. Asio atody kely aloha raha mama nivoatra nona nibatan'le izy teo sady arosage be alleluia eo am'le télé alleluia no jerevana am'le télé nefa amin'io no vegasy zany tsisy maratsy azy tsy haiko ry fara kely sy ry tsy haiko izy atolony io. Zany andeha jereny eo de no velasy koa tsy andaniny alleluia eony tsy natolotra ho an'i Jehovah zany zavatra zany fa natolony mba ho fialambolon'ny tenany. Maria tsara ianao talohan'ny krizy tao anatin'ny krizy hitan'Andriamanitra ianao mikasa ho any an-talahy io, hitan'Andriamanitra ianao mikasa ho any Dubai te andehandeha hitany de tena hitany fa saingy midiny ny lalana sy ny aéroport de eto aloha tsika eto ambolo madinika tsy ny volany tsy misy fa ny lalana no nikatony. Tao anatin'ny krizy hitan'Andriamanitra ianao namoaka kiraro ray roa telo. Tao anatin'ny krizy hitan'Andriamanitra ianao tao anatin'izao fa tao anatin'ny krizy misy tsy mbola hitan'Andriamanitra mihitsy nitondra ny anjara ondany ho amin'ny altara. Le olona vao nitany saiko teo ihany zany resako zany fa tsy olo kafa akory. Teneko anao le télé niditra tao an-tranonao hitany nidirany iny tanaty krizy. Nareo nandeha restaurant vao fako malo hitany nidirany iny tanaty krizy hoe fa rehefa manentana ny neto teneno rehefa manentana nefa neto ohatran'le manao hoe andrasondraso izy aloha fa miady lavaka izy zay miandriandry foana miandriandry fa engane ka tsy anao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ameko anao anatin'ny minitra vitsy zany fa maninona kainy tsy maintsy manangana altara azonao zany fa ny altara ozy tsika de inona piste d'atterrissage na fanahy karaha mangataka ianao amin'Andriamanitra tompo ataovy an'izao fiainanay ataovy an'izao fiainanay miaterira le anjely fa tsy afa-mametra tongotra fa mitsingevangevana eny fotsiny. Maria tsara venao ary zao nge zamara resako anao inona nateriny Gideon mofo izy izy koba raha efa mofo zany ary Gideon izy de nanatra ny mofo de gagy ianao fa atao mitombo midianina nge ozy Andriamanitra hoe tombo midiana zany ohatran'le tranona pasy reny ohatran'ny lay de misy 10 jaune enina de misy koa de feno rakotra mihitsy etiko hatrany ambala manasy rakotra voalaza amin'ny baiboly fa 180 000 nisan'ny zareo maramila andeha hiady 120 000 zafady zanak'Israely amin'io tsisy afa-tsy tanàna kely mampimebe zay vao tonga avandreo tonga de vita. Hozy Andriamanitra maka olona anankiray ozy izy miaraka aminao an'io alina de andana midinao mitombo midiana rehefa le matory tsara iny midiana rehetrarehetra fa ho zay hiresaka aminao lasy ngiarainy izy nefa nenao zay tatary zay ampandrenesiko anao raha mbola tsy hainao lasy ngiarainy zany miaraka amin'ny namany anankiray ndao lesitsika Jehovah izy amireto tanty be deabe reto nidirany zay hidiranao fotsiny de ao hiteny aminao bon ok de nieno ohatra mba tsy Jehovah kosa miteny zany findra amin'ny tanty anankiray ndray olo efa miesona be doko amin'ny telo maraina venao mandeha de amin'ny tanty fahafolo mbola mitovy ihany ny refrain eto angamba tsika tsy maintsy miaritra voatra mitovy dolo ny feorie antan'le zavatra reto de niaritra teo après 5 minutes misy anankiray tonga de nikikika taitra dolo naminao fa misy nanofy aho izy le anankiray to izy Gideon enoy tsara fa sao de zany le vaolana nanofy inona nofinao nahita mofo aho izy avy any ambony tendrombohitra nikididita ambany tendrombohitra taty de nikididita amin'ny tombony midiana izy mitety isanday mihitsy vita de mikididy etonay de vita de jusqu'à ny tombony midiana ray manontolo rava. Maria tsara venao jusqu'à nina zafady jusqu'à ny tombony midiana ray manontolo rava le anankiray manofy de le anankiray ndray lasa mpandiky nofo tsy fidiny oe tsisy zany fa tena sabatry Gideon zany ozy izy taizany nafahan'le mofo nitranga tamin'ny midianina le mofo natery amin'ny altara iny ihany navadika Andriamanitra sabatra namelo ny fahavalo enao tsy laina mitona mambavaka ny altaranao miresaka ho anao ny altaranao miady ho anao aloha ny altaranao satria mangeza indrindra ety any izy aloha mba ngeza koa ny ataonao amin'ny anaran'i Jesosy
Amin'izay raha misy olona mikasa misavy anao na mikasa nimbanao, lay zavatra nataonao ihany mamaly azy any. Ka na inona heriny, na inona fahaizana, na inona laliny nataony, vitainy io zavatra io izy, ary afantara anao fahavalinao manomboka androany. Misy olona ve mahazo ny zavatra resahako? Misy olona ve mahazo ny zavatra resahako? Fa tsy hoe ho toerinao mivavaka ny midianina tsy resinao amin'ny alalan'ny vavaka. Midianina ho avy miaraka amin'ny olona 120,000. Fa ny andresenao an'io, ny altaranao ny namoaka feo. Misy olona nge tena tokony higadra mihitsy. Za tsy miteny maniry anao higadra tsy zay. Efa tokony fa io altara io ihany no miaro azy hatreto. Io ihany mbola miaro azy. Tonga dia manjavona fotsiny le dossier rehefa tonga amin'ny tribunal ao na tonga amin'ny polisy ao dia tsy fantatra ohatratra mivoa mifandrekirekena tsy fidiny tsy hay hoe ahoana zany. Satria ny altara. Maria tsara ve anao? Joroky vavolombelona ianao a? Za tsy laza izy le izy. Niady izy mivady. Nandeha nitorotenin'ny altara zay natao lehilahin'Andriamanitra, lehilahy tsy atao am-piangonana. Dia rehefa noditany an-trano izy inona re zao izy mba ataoko an Jehova, izy tsy anasa amin'io a. Izy zao. Inona re zao nataoko an Jehova fa tena mafy tamiko nitoroteny ino izy nefa tsy hitako zay ataon'Andriamanitra. Rehefa nody izy, tsy nanana izy afa-tsy écran anankiray tao an-trano a, télé couleur anankiray be lamosina be reny zany. Reny zany ny anazy tao an-trano tao. Dia eo ny zanany telo menadamo mijery an'le télé. Io tsy haiko zay jereny zany na Dragon Ball zay na inona tsy haiko zay jereny tao fa tsy nitantarainy ana loatra le izy. Zaho izy amin'ny 7 alina efa tonga avany nitady vola tsy nahita sady tsy anasa. Rakizy ndana matory. Za amin'io izy mieritreritra hoe ahoana ny aminosako an'ity télé ity tonga dia bataiko vao maraina be satria ity mba kely ananako. Za tsy miteny le fasony télé anao a fa fijorona vavolombelona ny resako anao. Halleluja. Ozona ny tena lefako mihitsy ka sao dia mba za zany nivantana zany. Dia ao karaha tsy le anankiray fa makaina fa retrety misotro nono alefanao fa le vaovao. Satria misy télé anankiray zay fa miretrety misotro nono be ao aminareo dia misy anankiray vaovao. Rehefa tena tsy maintsy andefa ihany ianao zany. Raha zay ny sitraka ao fa fijorona vavolombelona no ataoko. Atsakanao ny tana zay mahazo resaka. So dia mikotikôty ankola ke atero ny télé. Non. Teniteny zany rangaha rehefa raha matoy efa natory bataindra namana le télé pasteur dia namperany teo ny dompandrina dia vavaka izy Jehova ty ondambatiko ty zao. Izy le vady ondambatonao ahoana moa zany. So dia le toroteny dadarija lay zany lazay ondambato. Ty ianao sady efa tsy eto foana fa misy vialina, efa tsy vitanao mampère de famille anao mba mampiresaka ny ankizy, ohatrao ity télé mba ifampiresahana reo tinay mbola lefanao ko tsy homona ato tsika rehetrarehetra. Dia ny famaly amin'ny sivialina, tsy ny famaly mifanao totondry fa mifamaly resaka, tsy mifamaly le miady fa mifamaly mifanazava. Ka zao nge ianao nge tsy nahita ianao nge dia nisy gardien nandondona ny rahan'le débat be tao ambadika tao mba mangingina olona izy fa tena eny be ao ambadika ao le resaka reo makasika an'izany hoalahoalanareo amin'ny télé zany. Dia voaterinay zany ny volume dia ny maraina mba atsony patron-nay ianao azafady dia nandeha tao le rangaha fa inona le problème anao fa ianao manko lehilahy dia mba atsika lehilahy no miresaka fa tsy mety reny fa tena zay mivady tena tsy tafatoro mihitsy alina. Dia tsy zany nge fa nazavainy zany le izy. Ay ve zany mba mafinoana koa fiangonanareo zany fa inona moa ny asanao izy satria enina hoe tsy miasa ianao. Ny asako ve dia nalainy dia niteneny zaho izy bac plus 3 fa tsisy asa ohatrao amin'iny ianao bac plus 3 dia niteny izy amin'ny économie hoadray mety amin'ny orinasako mihitsy nge zany asanao zany izy. Tonga dia tonga avany broko eto ny CV anao tonga dia lany ianao. Le télé mbola sy tonga teny amin'ny altara. Le altara efa niresaka ho an'le ranamana. Engany amin'ity volany ity misy zavatra iresaka mikasika anao. Engany eo amin'ity volany ity ka misy zavatra iresaka mikasika anao. Aza velanao Gérard rery manao ny fiangonana io fa ngai Gérard rery ny mpinao. Gérard moa anarina tononona foana fa sao dia misy Gérard ka maratra eo amin'ny fonony farany. Fa anarina sendra mba tandrifo mivavy eo aloha vaitsika Grégoire ary. Io dia tezitra indray izy indray le zany any vatsika Paloma ngamba tsisy Paloma kosa tao. Sa misy Paloma ndray vata aisa? Misy tsara ny tompo zany e. Aza velanao Paloma rery ny anao an'io fa nareo mianakavy. Alléluia. Hitanao ny Andriamanitra. Hitanao ny Andriamanitra. So ny teneniko anao fa manino ianao no manao altara? Genesis 22 1-2. Rehefa afaka zany dia ny zan'Andriamanitra toetra Abraham ka hoy izy taminy ry Abraham ao ary hoy izy ny ty
Ary izy eto le zanakao le lahy tokanao zay nataonao andiny fasivitsika sao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary rehefa tonga teo amin'izany Genesis 22, rehefa tonga teo amin'izany tany zany zay nolazain'i Jehovahandriamanitra taminy izy, dia nanorina alitara teo Abrahama ka nandahatra ny kitay, dia namatotra ny Isaka zanany izy ka nametraka azy tambonin'ny alitara teo ambonin'ilay hôtel na koa hoe teo ambonin'ilay alitara. Tsy maintsy misy zavatra apetraka ao ambonin'ny alitaranao. Indray le fanahitra ataontsika matetika ato iny. Fa ny alitara tsy maintsy avany aminao ny nandanganana azy. Kany ny alitaranao ka iresaka ao anao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny alitaranao dia mikomba mba hanana faveur foana anao isan'andro amin'ny fiainana. Zay miady ny ataon'ny alitara anao. Miady izy mba hahita fity foana anao isaky ny mihetsika. Miady izy mba hahita fity foana anao isaky ny mihetsika. Tsy ny anjely, tsy Andriamanitra ny ady an'i Abrahama, fa ny alitara zay nataon'i Abrahama ihany no niady ho azy. Engany ka imega church iteny momba anao isaky ny mandeha. Engany ka imega church iresaka momba anao isaky ny mandeha. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ny alitara tompoko dia manafoana ny ozina zay tononona aminao. So tsy azonao zany resaka zany. Ny alitara hoy dia manafoana ny ozina zay tononona aminao. Satria aisaky ny anozina ny olona araka le teneniko anao teo, dia tsy maintsy manangana alitara izy. Tsy mandaitra ny ozina ataony raha tsisy alitara nataony tany ambadika tany. Hoe anozina anao amin'ny vola mafana, amin'ny hodifity, amin'ny albadiry, amin'ny tsy fantako tsony inona koa. Zay mety ho karazany voaforonina ao izy. Nafiry izy fitaovana entina amelezana anao, tsisy dikany zany. Fa tsy ho an'ny olona rehetra zany teny zany mandeha, fa ho an'ny olona manana alitara. Halleluja. Halleluja. Hitanao ny Andriamanitra. Manapotika ny ozina. Ianao tsy mahafantaroko hoe misy manozina. Fa ianao mandeha fotsiny ny ataonao fa misy mamotika ozina ho anao any ambadika any. Ozy izy Balaka ndray mandeha, le lehilahy zay tsy manapatakarana faratapiny eto ambony tany. Atsoy Balama, ilay mpanozina international. Io tsy mpanozina eo amin'ny fokotany, fa internationalement mihitsy ozina io. Fantako izy fa zay ozoninao dia voaozina. Ary zay tsofinao rano dia voata. Nefa piskidy io, omby asy Balama, fa tsy mpanompon'Andriamanitra. Toy izy Balama, bon, inona nomeny Balaka ana? Vola mena eran-trano. Fa inona natao? Anozina ny zanak'Israely dia nipotra Andriamanitra tamin'ny alina iny. Hoaizaka ena natson'ireo ianareo anao. Andriamanitra vita safaty re, hoaiza ny anatson'ireo fa dia mba te resaka Andriamanitra. Hoaiza, anozina zao dia izy Andriamanitra. Ny amin'io aza mandeha. Fa hoana, bon raha andehanao dia mandeha any. Zay mihitsy ka vola eran-trano ve tsy andeha. Vola eram-poketra renao fa mandehako. Ry Balama nyresaka eo. Vao maika eran-trano, badinike eran-trano e. Tsy hitan'ny maso manko zany dia moramora tonotonona, fa raha tena hity zany mampangoritsina. Vola eran-trano. Tsy laninao aby raha misy voalavo mihinana sasany satria ny laninao raha tsy laniko. Mamanjainjara kely ny voalavo mikikely 20 000 ariary. Hitanao Andriamanitra. Fa rehefa tonga teo amin'izay dia hozy izy. Balama nefa manana alitara matanjaka amin'ny trano fanaovan'ny fandraisan'ny olona fisikidi igny ao fa hozy izy rehefa tonga teo amin'le toerana. Bon, tsotra hozy izy. Ohatra misy tendrombohitra maromaro satria zanak'Israely reto ao ambanina ao amina lemaka no nanao lay. Toy izy Balama, bon misy tendrombohitra maromaro reto allo testettsika vary amin'ny tendrombohitra iray. Dia niakatra teo amin'ny tendrombohitra anankiray izy mirahalahy hozy izy. Ka niteny Balama nanao hoe anireny alitara eto hozy izy. Dia asio vombo mazava lobe eto. Satria tsy pigeon nentinao manozon'olona. Ny sasany fody avy ny tifiriny tarihy nentinao mitibro. Tonga dia anireny omby matavy eto hozy izy. Dia izy andeha anozona iny tsy nandaitra. Afafy ty tendrombohitra ty hozy izy. Sa omby manaraka iby ty. Alao ifina amin'ny tendrombohitra ray indray hozy izy fa rehetra ny avoavo kokoa noho ity. Dia nandeha teny anireny eto ny alitara. Ianao mahafantatra tsara e. Numéro 22 zany resako zany. Any an-trano anao manana fotoana makina azy numéro 22 manontolo. Dia nifindra teo. Dia voanozona tonga dia nakombony Jehova ny vavany. Ahoana ara tsy mandaitra mihitsy izy zany. Toy izy Balaka tsy mandeha nga le tsampy anga le fanatra sa inona. Tsy ohatrany tsy any amin'le fanatra ny problème atsika. Atao ifina amin'ny tendrombohitra iny dia atrany feno tendrombohitra fito le izy. Fa tonga dia nivadika tsodrano izy tary amin'ny 7e. Andriamanitra ny hitanao ohatra dia Balaka zany eto anozina nantsoko angaty ko mivadika tsodrano. Ny zanak'Israely amin'io tsy mahalala koa misy manozina angery zalahy. Fa le izy tonga dia felany ny alitaran'ny zanak'Israely fotsiny. Ozona taiza koa ny alitaran'ny zanak'Israely. Ohatray marina mafy. Taiza ahoana ny alitaran'ny zanak'Israely ahoana? Zanak'Israely nge ka nianga tamin'ny Abrahama e.
Ary Abrahama nase raha voaniainga ozany tonga dia izy Andriamanitra hoe manangana altara. Azonao tsara zany. Dia Abrahama zany nitsodrano ny zanany. Ray zay. Rehefa niriatan'ny Balama le ozina, tonga dia mifanaina tamin'ile tsodrano nataony Abrahama. I Abrahama efa tsy eo intsony fa le altara nataony Abrahama mbola niresaka. Andao indray izy nanorina deuxième altara. Tonga dia nanorina deuxième altara. Tonga dia enao dia vaozina tonga dia tsy mandaitra le izy. Ohatra midona mirivotra fotsiny satria maninona? Tamin'ny fotoanan'ny Isaka, nasian'Andriamanitra nanao altara koa Isaka. Ary Isaka mihitsy nefa tonga altara teo ambony fanatra teo ambonin'ny altara. Dia nitona tamin'ny tsodrano Isaka le ozina deuxième natao amin'ny Balama. Atao hifindery anany ireo izy fina teo amin'ny fahatelo. Teo amin'ny fahatelo ndray no anozina indray hony. Vao nandefa ozina tonga dia nitona tamin'ny tsodrano nataon'ny Jakoba. Satria Jakoba koa nanorina altara, hitanao zany resaka zany. Alleluia. Marina sa marina? Hitanao zany. Nandeha teo amin'ny fahaefatra, raha lazamo. Nandeha teo amin'ny fahaefatra. Anoziny parapapapapapa tsy milahatra araka n'izy ty resako ty fa tonga dia manonona fotsiny tonga dia nirefitra tamin'ny tsodrano Josefa. Satria Josefa koa fa nitsodrano zanak'Israely. Maria tsara avy ianao? Alléluia. Alléluia. Ainsi de suite. Nandefa ndray parapapapapapa tonga dia niseho nitsodrano Melkisedeka fa izy elaho izy. Vatromby fa zay le ty manana altara miteny lavitra tsara ny lahy. Tonga dia nifelany le tsodrano Melkisedeka ary Melkisedeka mpanao altara. Tonga dia fitiniko amin'izay tsodrano fahafito taiza indray io grand Moïse. Moïse amin'io tsy mahafantatra an'iny. Moïse nge mety manao domy amin'io ary. Mety domy tsisy loka. Mety manao domy fotsiny. Krak double fotsy double zao. Tsy izy en tant que mpaminany tsy mahafantatra akory misy manozina nge farafantany nitsangana izy. Fa izy tsisy nitona mambavaka ny mpanao intercession tsy nahafantatra misy manozina. Fa misy zavatra mahafantatra any hoe misy manozina ianao. Dia tsinona fa ity altara ty miteny. Hoe ity altara ty miteny. Ka na mivavaka ianao na tsy mivavaka. Engany ianao ka ho amivavaka aloha. Fa na mivavaka ianao tsy mivavaka raha sendra kamokamo ianao. Na inona nataonao. Nisy nanao zavatra ianao tany Marivoy tany. Nakanezanao tany Madivalo mihitsy. Mba hanao dimy sy ray grou. Zay rehefa na tsy mety tratra amin'ny fanaova soratra. Mety tsara tare indray ary. Vao ataon'izao. Menanambadina izy. Ataon'izao. Vao may ohatr'izao. Satria maninona? Satria ty altara ty miteny. So dia verinao fa carreau ary ty. Ho an'ny mpandinika dia carreau. Fa ho an'ny ambonin'ny mpandinika altara. Taperako angamba izy fa mety ho azony reto zanako reto le izy. Rehefa tsy azony amin'izany dia tsy haiko tsony. Teneko nao azonay le izy ka. Alléluia. Engane ka hitenonao ny altaranao. Engane ka hitenonao ny altaranao. Azoko ampiana anankiray farany ve? Alléluia. Ny altara tompoko dia manohitra ny faminaniana diso amin'ny fiainanao na tsy fantatrao nisy naminany diso tany. Ary ny altara dia manolotra ny altara zany manohitra ny fausse prophétie sy ny mauvaise prophétie. Ny fausse prophétie moa zany dia entin'ny fausse prophète. Maria tsara ve tsika ianao? Ary ny mauvaise prophétie ndray tena hoentin'ny mpaminany tena vrai fa ratsiratsy le faminaniana. Dia ny altara ny mandravandreny. Azavaiko anao amin'izay ary mba hitahin'Andriamanitra anao amin'ity maraina ity. Teneno hoe explique dadarija hoe. Alléluia. Resantsika aloha le manohitra ny fausse prophétie. Ino moa zany dia fahitanao teo fa andehanao fausse prophétie Balama ny felan'le prophétie fa nitsotona teo amin'ny zanak'Israely vokan'ny altara matevy koditra zay nataony zanak'Israely. Ianao amin'ny anaran'i Jesosy izy le olona anankiray zay. Raha tsy manome anao zao dia maty hono ianao raha riva. Tsy tahitra ianao. Makasitraka anao makasitraka anao ny amin'izany teny faminaniana zany azonao fa tsy mila ampidirinao anatin'ny sainao akory zany na carte mémoire-nao fenonao an'izany prophétie zany dia ahoana fa tangala mena mihitsy ny tentaniko fato ny arariva. Inona ny raha rainao na tangala bleu izy na roux na jaune izy. Zay lokony ihany lokony. Zay couleurany ihany couleurany. Fa ianao ka tangala fotsy. Izy dia fotsy toy ny volon'ondry zay ianao zay. Io ny loko mandresy indrindra. Tany amindray nareo sao dia ahoana reto menamena reto. Ary lobaka. Lobaka rehefa tsisy idirany reo.
ianao ny faminanina amin'ny anaran'i Jesosy. Olona mpaminany sandoka io resaka io le atao hoe fausse prophétie na koa hoe piskidy manao fausse prophétie pitehan'ny altara. Fa misy koa ny mauvaise prophétie. Na atao hoe mauvaise prophétie, Andriamanitra mihitsy no mampiteny an'le pasteur fa tsy ny tena ny tehetena hoe tena ny romodromotra amin'ny tsisy dikany. Ohatra narary mafy Ezekia dia nilatsahany fanahin'i Jehovah Isaia mpaminany, mandiana teninao amin'ilay ngiahy efa mangovongovotra ao, efa sepotsepotra, efa tsy mahay mifofokaninao fa ho faty izy fa tsy ho velona. Tonga koa efa tsy fidinao an'le pasteur Davida, tsy fidinao an'le dadarija no mandeha any amin'ny olona amin'ny fotoana iny fa iranaka. Tena tsy fananiko izy ty rana bavy Kolety fa tena Andriamanitra miteny hoe ho lasa hony. Fa tsy hoe avy amiko akory sao dia ho alanao eo indray za. Fa mpaminany tsena rehefa ampitenena dia tsy maintsy miteny na tsara na ratsy. Lasa Isaia. Ezekia tsy nanohitra satria fantany Ezekia fa tena vrai io fa tsy olona fosika. Tsy vola sandoka io fa vola réel io miteny io. Fa nandrasany lasa dia nitodika tamin'ny rindrina izy Andriamanitra mba tsarovo ireo tsara nataoko tanatrehanao. Tia nitenenina amin'io fa kio ny tantaran'i Ezekia. Fa Ezekia dia mpandrava ny altara mibala. Vao tonga teo amin'ny fitondrana izy, tonga dia ny altara mibala rehetra nyravahany voalohany. Ary ny altaran'i Jehovah natsangany. Izy tsy niresaka betsaka, tompo tsarovo mba soa nataoko teo anatrehanao. Hainy Jehovah ny tia nitenenina. Dia ozy izy mantseny, ozy izy Jehovah mantseny isa verena fa tsisy resaka za tsy maintsy manaja amin'ny prinsipako. Fa misy feo miresaka amiko eto ankehitriny. Sao dia laza mila fa manafoaka olona Jehovah. Andana ho afa miteny le altara. Tena ndeha niteny azafady fa tsy hoe moa zany mpaminany sandoka fa tsy haiko izay nataonao tany fa velona indray hony ianao. Ezekia nge tsy nangataka 5 taona Ezekia nangataka famindram-po. Fa avaiza rehefa 5 taona no nivoaka. Ny altara ny teny plus de 15 ans ny asan'le rangahy io. Iteno anao ny asanao amin'ny anaran'i Jesosy. Manomboka eto ka 15 ans manaraka eo, ianao no tahina indrindra eto. Manomboka eto ka 15 ans manaraka ianao no tsoka sikaretina. Fa zany feo zany tsy navoakako, fa navoakan'ny altara izay ataonao anao. Maria tsara ve tsika isenao? Maria tsara ve tsika isenao? Rehefa nitsindry fanan'Andriamanitra indray Eli andeha aminany tamin'ny Aba. Ndana resaon azy fa tratranao tany mboalopoka izy amin'izao fotoana izao. Tonga dia hozony faran'izay zokony mihitsy. Zay tianao hanozona anazy eo mihitsy. Lasa vany Eli. Hitako ihany ianao tiry le mpamon'ny Israely ozy izy. Ianao ny tena mpamon'ny Israely. Zao ny lazain'ny Jehovah n'olo fa zabe resaka eo anao. Ianao sy ny taranako ao dia potika rava sy ny sisa. Dia lasa Eli nandeha. Fa tonga dia nivavaka Eli iazy Aba. Fona Jehovah zao. Mba tsaroviko ny tsara nataoko. Ino moa ny tsara nataony Aba? Ny nanekeny Aba amin'ona ny mpaminany bala. Satria nge raha nanoteny mafy teo re Eli. Dia fa ozy izy mpanjaka tsy mikity raha eo anao fa ataoko mamay. Dia mamay fa ozy izy Aba hoe vonoy fa zay le fanarahana. Mba tsarovo reny. Ozy Andriamanitra ndananay verina. Indray mpaminany. Tsy midola akory fa velona ndray hony ianao tahiny tompo. Fa mba hicontrenany mauvaise prophétie. Tsy rehefa miteny papanao eto zao dia tsy ambenina za manao altara. Sao manao altara. Mananatra antsika Andriamanitra ho an'izay mpijangajanga. Anary fa zay fa manao altary. Mba hahafahany reny prophétie reny mauvaise prophétie reny tsy ho tanteraka, mila fiverenana amin'ny Jehovah. Zay le altara vao afaka mikorana indray. Fa raha tsy zay tsy afaka mikorana io na dia natao mandao matevina teo zay ianao. Alléluia. Alléluia. Misy olona nitahina avy andro amin'ny maraina. Misy olona nitahina avy andro amin'ny maraina. Za eto mba tia mpanangatanana, za tsy anao tonina. Izake mba hanangana, hanampy amin'ny fanamboarana ny Omega Church io. Za tsy miteny izy manantanana atsangana fa izy mba hanangana. Atsangana tsara hoe. Alléluia. Dia teneno akaikinao le tsy nanangatanana, mino hoe fa mba nananga tongotra ianao faravaratsiny. Hoe mba pary silence tatao ambany tato tsisy nahita. Zany teny izy mba hanangana, sasany vao maika ny croix zay le bratena hoe tena rester sage comme une image. Fa isorako amin'ny tompo 95% nanangatanana. Ary mila hita zay fanangananao tanana zay. Fa tsy hoe nanangananga, tsy hoe za tsy teny tondroy plafond fa zany teny izany mba hanampy. Hitanao ny Jehovah. Hoe hitanao ny Jehovah. Fa tsika isanao mba hitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Avereny Jehovah zao ray masino. Makasitraka anao andro amin'ny maraina.
misaotra ny amin'ny fampianarana, misaotra ny amin'ny hafatra. Zahay mino Andriamanitra fa ny ranao lehilahy io ampianatra anay iresaka aminay makasika ny altara. Androany voarayako zay. Za tsy iresaka betsaka Tompo fa ao anatin'izao krizy zao ho hitanao ny ataoko. Ary rehefa vita krizy mbola hitako ianao. Aroka ny altarako iteno ahy. Ary rehefa anamboatra altara manomboka androany, ny altara rehetra nahorin'ny razambeako, vonoiny ty altara amboariko ty ny feoany. Raha ohatra ka hoe altara ny ratsy ny nataony, misaotra Jesosy. Anao ny voninahitra sy ny tera. Amen, amen, amen. Ndao mba itetanana mafitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Mino fanangana ianao Ndao mba hisaotra manokana an'Andriamanitra tsika sady tia tanana mafy koa ho an'ny ray aman-dreny izay nitondra an'izay hafatra izay teto amintsika mahazo toerana renao. Alleluia. Mba somary teneno kely nengaikinao mazava donc zegny. Alleluia. Amen. Ka samy maka ny tandrify azy. Révélation ngeza be no nizarain'ny ray aman-dreny teo zay mazava ary nazavainy tamin'ny alalan'ny teny soratra masina. Ngambany samby afaka mitsakotsako tsika hoe inona marina moa ny tombotsoa azo ao anatin'ny fananganana ny altaran'Andriamanitra. Amen. Misaotra betsaka dada mankasitraka hoe la velona ary tena hitsangana koa ny altaratsika ao amin'ny Carmelo amin'ny fomba tsy takatry ny saina. Mino za fa tsy taredretra tsony koa ny zavatra rehetra amin'ny fiainantsika menakavy fa ho isy hafainganam-pandeha ho ataon'Andriamanitra. Misaotra betsaka anao naharitra hatramin'ny farany ka anatanteraka antsika fanatitra ho an'izay rehetra niomagna amin'izany. Fantatsika tsara fa rehefa faran'ny volana ohatr'izao dia manao fanatim-pisaorana. Dia afaka koa zany ianao mba manao fanatitra ho fankataovanao amin'ny fampianarana teo anangananao ny altara. Amen. Dia zany rehetra zany dia ataontsika amin'io anankiray ampivoany io ho an'izay rehetra anao fanatim-pisaorana na fanatitra ho amin'ny tragnon'Andriamanitra dia atao amin'ny raika ampivoany ao. Dia raha anao fanatitra malalaka ianao amin'ny regny amin'ny sisiny regny no ataonao le izy. Asangato amin'ny lanitra ary fahivavaka tsika. Raha eo misaotra anao manokana ny amin'ity androandroany ity. Mankasitraka fanamasina satria niteny taminay ianao ary nampianatra. Niteninao zay mofonaina, niteninao zay sakafon'ny fanahy, niteninao zay fanahy sy fiainana. Oka Tompo ilentika ao anatinay tsiraray avy zany. Tompo ao ankehitriny ankatozay ny amin'ny teny zay nampianarinao anay, anatanteraka zay fanatim-pisaorana, anatanteraka zay fanatitra ho an'ny altara, anatanteraka ihany koa Tompo izahay ampafolo-karena sy fanatitra